Olona roa indray no lavo vokatry ny aretina COVID-19 araka nitatitra nataon'ny profesora Anta Marie Daniel Florentine androany lakamisy. Miisa 70 araka izany ireo olona voamarina amin'ny fomba ofisialy fa maty vokatry ny koronavirusa teto Madagasikara. Ankoatra izay dia nitombo 70 indray ireo olona voamarina fa mitondra ny tsimikaretina koronavirusa tao anatin'ny 70 ora farany, ka ny 5 amin'ireo no avy eto Antananarivo, ny iray avy any Itasy, 5 avy any Loatra Mangoro, iray avy any Matsiatra Ambony, ny iray avy any Anosy, ny roa avy any Menabe, ny iray avy any Sava ary ny valo farany avy any amin'ny faritra Diana, izay nahitana nitranga betsaka indrindra tamin'ity andro ity. Tafiakatra 150 amin'ny 100 sy 9 alina araka izany ny isan'ireo olona efa nitondra sy vao nitondra ny tsimikaretina koronavirus hatramin'ny antombohan'ny valanaretina teto Madagasikara raha tambatra. Ny 50 ireo olona sitrany ka tsy manaraka fitsaboana intsony ary 50 kosa ireo olona voasokajy marary mafy ka mbola manaraka fitsaboana any amin'ny hôpitaly araka nitatitra nataon'ny CCO. Manan-sarotra ny fandrindrana ny fahasambahiny ao Anjanahary noho ny tsy fahafahan'ny fiadidiana ny Antananarivo renivohitra manara-maso ireo fihetsiketsehana misy eo anivon'io fasana io. Ny 70% ny fasana ao Anjanahary mantsy dia tsy fantatra ny tompony, araka ny fanazavana nentin'ny dokotera Anjarasoa Maharavy Rasoa nomen'Anjanahary, tompon'andraikitra eo anivon'ny fiadidiana ny tanàna mitsahana ny fikoloham-pahasalamana na ny BMH. Ny 70% ihany araka izany no misoratra eo anivon'ny BMH. Nanatanteraka fionana niaraka tamin'ny fianakaviana tompom-pasana ao Anjanahary ny BMH androany lakamisy. Ny tanjona dia ny fahafantarana ireo fianakaviana tompom-pasana ao Anjanahary mba azahoana manara-maso azy ireo. Tamin'izany fionana izany ihany koa no nampahatsihivina ny anjara asan'ny kômina sy ny anjara asan'ny fianakaviana ao anatin'ny fikarakarana ny fasana. Nanambarany avy ao amin'ny BMH fa anjaran'ny kômina ny mikarakara ireo manodidina ny fasana toy ny jiro, ny fefy ary ny rano, saingy anjaran'ny fianakaviana kosa ny manadio sy manamboatra izay simba ao amin'ny fasana. Nanambarany foibe misahana ny fitaterana antanetina ny atete fa tsy azon'ireo mpitatitra atao ny mampiakatra na mampidina ny saran-dalana raha toa ka tsy mifanaraka amin'izay lalàna efa napetraka izany. Fa ny tena no hamafisin'ny atete dia ny tsy fahazahoana mihitsy mampiakatra saran-dalana mandritry ny amin'ny anara-pahasalamana izay tratra mivaona amin'ireo fepetra napetraka dia hiarany sazy ka mety ho tonga ka hatra amin'ny fisontomana vonjy maika na tsy ny fahazahoan-dalana mampiasa ny fiara, ny fisintomana ny fahazahoan-dalana mivezivezy vezo an'ireo mpitatitra ary ny fisintomana ny fahazoan-dalana amily. Ny saran-dalana voasoratra mazava eo anivon'ny fiantsoana ny fiarakodia sy ny fiara ihany no azo ekena sy tsy maintsy ampiarina ho hiatrany ny atitena nazava.